Mbola faly dia faly ihany hatrany ry namana malala mitsidika anao any amin'ny toerana maro isan-karazany misy anao. Any an-trano, any ambony fiara, eny an-dalana, any amin'ny birao, any am-pianarana. Faly mitsidika anao ary misaotra anao manokana manaraka izao fandaharana izao. Mandà ny antony atao hoe afahana mba ahafahana manaraka, mijery izao fampaherezana iarahantsika izao. Tsy tambo isaina ianareo mandefa fanamarihana eny an-dalana, any anaty fiarakodia. Mankasitraka re! Tsy ho voavaly e, fa dia ny Tompo hamaly fitia anareo. Manararaotra ihany koa miarahaba antsika rehetra nahatratra ny taona vaovao. Ho taom-pahombiazana, ho taom-pitahiana, ho taon'ny fahasoavana ho anao sy ny ankohonanao ity fotoanantsika ity. Manatona Andriamanitra an'Andriamanitra amin'ny fanajana. Izay ny lohahevitra androany. Lioka 11 andininy faharoa, vavaka nampianarin'i Jesosy Kristy manao hoe, Ary hoy Izy taminy, hoy Jesosy tamin'ny mpianany, Raha mivavaka ianareo dia ataovy hoe, Ray ô, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Raiki-pohy omen'i Kristy antsika rehefa mivavaka. Rainay izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao. Inona ny heviny? Tsotra ihany. Omeo an'Andriamanitra ny haja sy ny voninahitra atolotra Azy. Atolory Azy fa mendrika Azy izany. Raha hiteny amin'ny teny tsotra izany isika dia ohatran'ny hoe dokafy Andriamanitra, dokafy Andriamanitra mba hahafahany mitaha anao. Ary rariny izany e! Tokony ho ataontsika izany. Andriamanitra be voninahitra. Isika Malagasy rehefa mikabary Inona moa ilay kabary? Tsy miainga amin'ny resaka hoe fanasohasoana, fanomezana haja sy voninahitra ho an'ilay olona hikabariana ve ny fanombohan-teny, izay vao manaraka ny sasin-dresaka rehetra sy ny sasin-teny sy rehetrarehetra, ary tokony ho atao amin'Andriamanitra izany. Nahoana moa no tokony hatao? Salamo 111 andininy fahasivy. Salamo 111 andininy fahasivy. Masina sy mahatahotra ny anaran'Andriamanitra. Masina sy mahatahotra ny anaran'Andriamanitra. Rehefa mivavaka isika dia tokony ho ao amin'ny efitra be voninahitra, ny avo indrindra no hidirantsika ary tokony ho amin'ny tahotra masina no hangovitantsika eo anoloany. Andriamanitra mahatahotra, Andriamanitra be voninahitra, Andriamanitra mendrika ho deraina. Tsy hoe mampatahotra sy mampangovitra antsika mba hahatonga antsika hietry akory. Hoe tahaka ny fahatahorana bibidia sy ny sy ny inona moa ity izany? Liona ny fahatahorana an'Andriamanitra. Tsy izany. Fa matahotra azy isika satria avo manerinerina izy ary tombontsoantsika no samy miseho eo anoloan'ilay Andriamanitra be voninahitra sy mahatahotra. Jeremia 14 andininy 19. Ny anaranao dia efa nantsoina taminay, aza mandao anay. Jeremia 33 andininy faha-16. Izao no anononana azy, Jehovah fahamarinantsika. Eksodosy toko fahefatra amby telopolo andininy fahadimy hatramin'ny fahafito. Ny anaran'i Jehovah dia mamindra fo sy miantra, mahari-po sy be famindram-po sy fahamarinana, mamela heloka sy fahadisoana ary fahotana. Iza moa ilay Andriamanitra? ivavahantsika Andriamanitry ny Andriamanitra, be voninahitra, manetriketrika, manoatra noho ireo filoham-panjakana rehetra manerana an'izao tontolo izao, izay iankohofana sy atahoran'ny mponina ao aminy. Izany ilay Andriamanitra. Hohamasinina anie ny anaranao. Mangataka antsika mba haneho fanajana toetra mendrika ilay Andriamanitra masina. Jakoba toko faharoa andininy fahafito. Ny anarana tsara izay niantsoana anao. Iza no niantsoana antsika? Ilay zanak'Andriamanitra. Anaran'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra isika. Ka izao, aoka tsy hanala baraka ny anaran'ilay Andriamanitra izay niantso antsika fa zanak'Andriamanitra. Sao dia manao fihetsika tsy mendrika an'ilay dadantsika any an-danitra. Mahamenatra anie raha iny hono zanak'i ranona. Zanak'i ranona iny rehefa manao tsy mety. Afa-baraka mihitsy ny anaran'ny dada sy ny ray aman-dreny. Fa rehefa manao mety kosa isika, hay, zanak'i ranona iny. Mahafinaritra. Nanahaka azy izy. Ny Tompo hitaha antsika, hivimbina antsika, hampahery antsika ary hahatonga antsika ho mendrika an'izany hoe zanak'Andriamanitra. Andriamanitra masina sy be famindram-po. Hivavaka isika. Tompo tsara misaotra Anao izay amin'ity fihaonana ity. Manantona Anao eo amin'ny seza fiandriananao satria masina, manerinerina, be voninahitra Ianao ary miondrika am-panajana sy am-panetren-tena. Sahaza anay izany. Atolotra Anao ny dera sy ny haja satria mendrika Anao. Ianao ilay Andriamanitra be voninahitra. Ary tsy hay aminay kosa ny fahasoavana sy ny fitahiana, ny fanambinana satria zanakao izay. Tanteraho aminay izany amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.